Angie Bettelman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Tel Suluajiv. Vous présente Nivava. La farine Arapasalaman, Tsara Kaltao, azon pisaina amin'andro rehetra. Les minoteries de l'océan Indien. Manolotra anao ny vaovao. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. PEF, manolotra ho anao ny fampahalalam-baovao. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. Matola pyramide miaraka amin'ny France Col. Manolotra anao ny vaovao. Tsy anaiky ny fanitsakitsahana ny zony intsondro mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra eo anivon'ny CSS Sampanantananarivo amin'izao fotoana izao. Izy ireo izay tsy hiroso amin'ny avidirana amin'ny taom-pianarana vaovao rano fanambarana. Maneho ny ahia manoloana ny fomba fiasan'ny seria amin'izao fotoana ny presse mombom-pirenena. Tokony hirosoana dian'izao ny fanitsiana ny lalàna amin'ny fian'ny fividianana. Hisoroana ny disadisa politika indrindra ny aorian'ny fividianana. Nieny ireo vokatra drakaka eto Madagasikara tamin'ity taona ity. Anton'izany fisindreo mpanjony tsy manara-dalàna izay tsy miandry ireo fiam-potoana tokony hitrandrahana. Tafiakatra 5 ireo nahiditra ponja manoloana ny raharaha famononan-tsoa VHF. Isan'izany ny vadiny teo aloha sy ny vadin'ilay sakaizany ka nisy tamin'izy ireo no nalefa avy hatrany eny tsy hafa. Any ivelany ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany ny COP27 natao tany Egypte. Nifantoka tamin'ny fanampiana rabola ho an'ireo firenena mahantra hiara-ny fiovan'ny toetrandro. Ny fionana farany notontosaina tany an-toerany. Ny antsiprian'izay. Manatitra ny araba tomboky lasia tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Tena ny araba ary ampanajana ihany koa no hanasananao anaraka ny fampahalalam-baovao. Hatramin'ny farany avy hatrany dia tontolo ny fampianana no isantarantsika izay. Tsy roso amin'ny vidirana amin'ny taom-pianana vaovao ireo mpampianatra pikaroka. Sy pikaroka mpampianatra eo anivon'ny CSS Sampanantananarivo raha nitapaka izy ireo tamin'ity androan'ity noho ny fanitsakitsahana ny zony izy ireo no voalaza fa antony io. Fanapahan-kevitra izay noraisina androany io Daniela Mino Arso. Tsy andray ny asany, tsy ampianatra ireo mpampianatra mivondrona ao anatin'ny CSS Sampanantananarivo amin'izao taom-pianarana 2022-2023 izao. Io no tapaky ny Birao Nasionaly ny CSS nandritra ny fivoriam-be ny iraisan'izy ireo androany Tezy Ankatso. Antony tsy fandraisana draikitry ny fitondram-panjakana manoloana ny fitakiana ireto farany. Rehefa tanteraka ny nanirasana mikasika ny zo sy asan'ny mpampianatra pikaroka tokony ho tanterahan'ny fanjakana izay vao miroso amin'ny fidirana taom-pianarana 2022 2023 ny CSS Sampanantananarivo sy ny manaraka rehetra. Ankoatr'izany dia miantso ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny tokony andoavana ny indemnité de recherche et d'investigation ho an'ireo retraité chercheur satria ny vola tokony andoavana an'io ho an'ny taona 2024 dia efa tafiditra aty amin'ny compte ny université Antananarivo nanomboka tamin'ny fa 4 ny volana Desambra taona 2024. Tsy mahafeno ny fepetra takiana eo amin'ny lafiny fampianarana sy ny fikarohana ny fikasan'ny fitondram-panjakana anafatra mpampianatra sy pikaroka vahiny avy any ivelany hoeto Madagasikara raha ny fanazavana. Tonga amin'ny tenin-jatovy hoe mampomele izy satria izao ny zava-misy. Raha anafatra mpampianatra anankiray ianao coopérant ampianatra aty Madagasikara dia karamana fonctionnaire vahiny no anakaramana ny ren'olona. Raha ampitahaina nefany efa mahavita karamana mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra firy zany raha toka misy ny fahavononana. Zany hoe misy ny olona zany
sahala amin'ny hoe miteny zavatra tsy azo tanterahana eto amin'ny tany sy ny firenena. Etsy an-daniny mitaraina ary miantso ireo tompon'andraikitra hijery akaiky ny teti-bola mpanjakana mifehy azy ireo ihany koa ny syndicat CSS Sampanatananarivo. Tonontolony fividianana kosa indray dia tokony rosoana dia n'izao ny fanitsina lalàna mifehy fividianana isorohana ny disadisa politika any aoriana hoy ny firaisamonim-pirenena tamin'ity androany ity izy ireo izay maneho ny ahiahiny manoloana ny fomba fiasan'ny seni amin'izao fotoana izao. Teboka maro ny tokony ahitsy amin'ity rafitra ity sy ny zotra-pividianana amin'ny ankabeny raha ny fanazavana Henri Florian. Aina ho avaozina ao anatin'ny amena indray ny lalàna mifehy fividianana hoy ny firaisamonim-pirenena. Misista tao androany raha ny fomba fiasan'ny seni ankehitriny no jerena. Tokony aka fotoana mialody n'izao ireo mpisehatra rehetra sy ity vomera maleo tena misana ny fividianana ity andinika ny ho fanavaozana ny lalàna mifehy fividianana. Tsy andro efa isa vorovorontsika vao efa hiady hevitra momba ny anatsarana ny tontolo mialohan'ny fividianana sy ny lalàna entina mitantana ny fividianana mba ahafahana manana fividianana matotra, ahafahana manana rafim-pividianana tena afaka mikarakara fividianana matotra ary ahafahana manana lalàm-pividianana tena ahafahana mikarakara lalàm-pividianana matotra ka hiteraka vokatra ho ekeny rehetra ho fototry ny fampandrosoana maharitra fa tsy ny fividianana ho ataontsika indray no ampangozogozo indray izay mba efa tanteraka kely teo aloha ka ampiverina antsika ao anatin'ny krisy manaraka. Miantsony amin'ny tokony anatanterahana ady hevitra eo amin'ireo mpisehatra rehetra indrindra ny ara-politika ny firaisamonim-pirenena. Tanjona amin'izany ny ahafahana mamoaka hevitra entina mijery ireo tsy fahatomombanana maro mahakasika ny fividianana. Azo atao ihany koa ny mampiantso manokana ny androm-panjakana roa, ny anteny-mieram-pirenena sy ny anteny-mieran-doholona andinika ireo lalàna. Tokony ampiarina raha misy ny finiavana ho hiatrano ny fanazavana. Fa tsy hita hoe makaiza ny ambin'ireo volan'ireo ministera tsirairay avy rehefa mifarana tahaka izao. Ny taona hoy ny teo anivy ny randrana sindikaly androany. Tsy mifanaraka amin'ny teti-bola izay nomena azy ireo nandritra ny taona ankilany ny asa vita. Raha ny tomba natao amin'ny ankabeny tokony apetraka mazava ny mahakasika izay. Ialana amin'ny gaboraraka amin'ny fampiasana ny vola mpanjakana Henri Florian. Tsy mifanaraka amin'ny teti-bola izay voasoratra tany am-piandohana. Ny asa vitan'ireo ministera tsirairay avy rehefa mifarana tahaka izao ny taona hoy ny teo anivy ny randrana sindikaly androany. Tokony hifanaraka amin'izay voasoratra tao anatin'ny lalàna mifehy ny teti-bola mpanjakana izay nampiasaina mandritra ny taona ny asa vita sy natao saingy mifanohitra amin'izany ny zava-misy. Tokony ho hita mazava ihany koa ireo ambom-bola ny ministera tsirairay avy raha ny fanazavana. Zay atao amin'ny randrana sindikaly nametraka foana hoe tsy maro-bola zany ny tena zava-dehibe rehefa mivoaka ohatran'ireny ny teti-bola mpanjakana fa le hoe io zany ny tapahana atao anatina moana lalàna dia manahoana ny ampiarana an'iny rehefa avy eo satria eo amin'izay fampiarana izay mihitsy no tena olana be ary hitanay aty amin'ny randrana sindikaly hoe mbola tsisy mihitsy zany any amin'ireny service mpanjakana no milaza hoe ampy-fitaovana any zany misy olana nefa ny budget zany efa ety amin'ny voalohany taona dia efa mivoaka eo amin'izay le taux de réalisation zay zany tena olana indrindra amin'izao adia hitantsika hoe misy an'izany trimestre voalohany ity 500 fotsiny taux de réalisation dia lasa any amin'ny farany zany misy ambiny le vola isika nefa manao an'le zéro budgetile dia makaiza zany le vola savy atao fananina mihitsy hoe atao taraiky vao mivoaka dia misy ambiny dia anaovana zay anaovana azy any le vola rehefa ary io tsy ho an'izao rery fa isan-taona zany dia lasa ampisehoana amin'ny olona fotsiny zany ny maro-bola iny zao le vola zao le vola fa tsy tena mandeha any amin'ny fampiarana. Namafisiny fa tokony ho jerena akaiky ihany koa ny sehatra tsy miankana mba hisian'ny fiforonana asa maro eto amintsika. Famoronana asa tsy aty amin'ny sehatra ny fanjakana fa ny filafantainina mipetraka dia manahoana ireo mpiasa mpanjakana efa amin'izao ireo manahoana ny fanatanteran'ireo ny asany feniveny fepetrany manahoana ny condition sociale n'ireo mpiasa mpanjakana ireo sady hoe faly fotsiny andro indray ampidirina fa ampidirana mpiasa dia ampidirina le izy tokony tsy izay nijerena zany ao anatin'izay rehetrarehetra fa famoronana asa zany any amin'ny sehatra tsy miakina zany tokony tohanana be mihitsy ahafahany sehatra tsy miakina mamorona asa fa ny ty amin'ny sehatra amin'ny mpanjakana ny jerentsika na iforona ho ampianao rahetsy indray raha ny mpiasa mpanjakana rehefa avy eo dia jereva ao anatin'ny toerana iasany eo tsy misy na taratasy azy tsisy na stylo ary dia tsy zavatra mandeha dia zay foana miodina eto amintsika zany. Taoriany ny fivoahan'ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bola mpanjakana ho an'ny taona 2024 iny
fanehoan-kevitra maro samihafa no mivotra ankehitriny andrasany ihany koa ny tsikera sy ny fanamariana avy amin'ireo firaisamon'ny-pirenena izay mantsehatra amin'izany. Fa sy ampiariana le tsy kosa indray dia isokatra ny talata fa 22 ny volana novambra zao ny taom-pihotazana amin'ny ity taona ity. Andro vitsy mialohan'izay manambara ny eny fotony fa tsy manaiky ny vidiny farany ambany. 300 ariary no raisin'ny ministeran'ny varitra sy ny fanjifana ny ankamaroan'izy ireo mampiakapeo arak'izany ireo tantsasy mpanangom-bokatra ary mpitatitra ny amin'ny siny fa tiantoka goavana vokatra izay raha misy ny vahaolana ka tsy misy ny vahaolana aingana entina mahakasika izay. Ankoatran'ny olana toetry ny andro manampitrotraka ihany koa ny fanterana sy ny tsy fisian'ny fikojakojana ataon'ireo tantsaha. Ny olana mankony amin'ny filière laitier hatramin'izao dia tsy misy vokany any amin'ny tantsaha ny filière laitier hatramin'izao satria efa misy 10 taona zao dia tsy miova mihitsy ny vidin'ny laitier any amin'ny tantsaha ka tsy misy loatra zany ny ataoko hoe entretien izay omen'ireo tantsaha ny laitier ambolen'zareo ary izay entretien tsy misy zay dia hita fa tena mitotongana zany ny kalitao laititsika nefa raha zao amin'ny zavatra mitranga zao zany dia mila irrigation zany hoe mila tondrana rano zany laititsika mba afatsika manatsara indrindrandrindra moa zany ny angezany izay mila fampiasam-bola ka raha tsy miova zany vidin'ny laitier dia mety ho sarotra ihany ny atongavan'ny tantsaha amin'izay fikarakarana laitier any am-potony zay. Ny ankamaroany zany amin'izao aloha dia tena tsisy manao entretien intsony amina laitier noho izay vidiny izay tsy azahoan'ny tantsaha tombony zay. Hita soritra ny akelin'ny vokatra sy ny fiainan'ny kalitao raha ninambaran'ireo tantsaha sy mpitatitra ary ireo mpanangom-bokatra tamin'ity taona ity. Efa hita soritra ihany koa ny akelin'ny tombom-barotra ho an'ny mpikirakira noho ny tsy fisian'ny fivoaran'ny vidin'ny laitier any amin'ireo mpanondrana. Voafaritra ho 300 ariary mantsy ny vidin'ny iray kilao eny amin'ny mpanondrana. Raha oharina hatramin'izay zany ny vokatra tamin'ity zany somary nangatsiaka kely angambany dia somary tsy nisy orana dia tsy nitombo laitier. Zay mihitsy natonganay akeo aloha somary atao taratara kely afantarana an'le fidy ananjy fa ohatrany mbola mila organisation vaovao mbola ho atao mihitsy satria tsy sala amin'izy hatramin'izay zany izy taoko angamba fo iarahanareo nahita fa zany nandatako tsy nety le izy satria zay aza raha ohatra ka nanao différentiel nenay foana zay efa ny amina 7500 mahery akagny dépense anay zay vao mahatonga laitier 1 tonne amin'ny au niveau ny station zay raha miala le transport jiaby zany ataoko hoe prix de revient zany amin'ny laitier au niveau jusqu'à station efa ny amin'ny 7500 mahery FMG io tokony ho izy zany tokony farafaratsiny zany zay raha ohatra satria zay mbola mandoa le zay anatin'ny zay moka anatin'ny association producteur collecteur transporteur toko telo mamasaka handro amin'le fagnondramagna laitier zany no sehatra misy an'le associationnay dia zay zany mbola misy fiscalité zany miandry anay koa zay dia raha ohatra ka 7500 mahery zany no reviennay dia zay nefa tsy maintsy akatombony ao zay tsy maintsy iakan'le anjara ho andoavanay an'le fiscalité rehefa tonga le fandoavana le fiscalité. Collecteur zegny za collecteur tranay efa misy 30 ans asako fa le problème maneta collecteur zegny amin'ny vidiny ty laitité efa mananontany mihitsy ny lozy mahazo anay zegny amin'izao fotoana. Tamin'ny fotoagna zegny efa ela kilombary mora laitier 5000 prix-ny. Amin'izao 13000 kilombary 6500 ny kilony laitier kanefa ny gasoil miakatra zay collecteur zegny miantoko gasoil amin'izay tanim-boagna rehetrarehetra. Ka eto zegny zaho dia mieritreritra fa mananontany anay tokoa ny fifatesam-bola hoanay ary mangataka amin'ile collecteur mitovy anahy dia efa minogna ohatran'izao tsy hiakatra ny tension fa tsika dia efa mananontany ny loza amin'ny volatsikany ary zay magnano laitier zegny tegna maro dépensenay vidy ny tomobily akao gasoil ao
ny zavatra rehetra amin'ny andro ake zao garaba 12005 12000 tena azo sora zany fa ny letchi zany aloha am'izao zany a de azo zany hoe asa atao mampalaza atao maso fa nefa kosa tsy mahavelona kely de kely tena manify misy zany ny bénéfice agnatiny na ho an'ny mpamboly na ho an'ny mpanangom-bokatra lasa hoe tsy manome aina ny letchi zany le toetrandro de tsy sara zany le qualité ny letchi na de heritreritra na hoe zao atao zany a vo tamban'le farasen'ny toetrandro zany a de tsy de hita rehetra zany ino ny hevitra azo atao zany hoe zany ty resaka filière letchi ty de na io ny tantsaha eo ihany koa ny collecteur mpanangom-bokatra tsy ho tonga ny entana raha tsy misy any mpitatitra eto hatreto zany zay de misedra olana foana zany isan-taona amin'ny resaka fitaterana letchi amin'ny resa-bola zany amin'ny vidiny ambany le prix de mitaraigna foana ny collecteur zay magnofanay tsy matafaverom-bola miady amin'ny mpitatitra maro ny mpitatitra verovola ihany koa agnatiny izy ty de zay soloko tegna eto hoe raha tsara prix io zany zareo moa mangataka miezaka zany fivoriagna teto raha mba ho tsara le prix mahazo vola zareo de mahazo vola ny mpitatitra ary zay zany mametraka eto amin'ny fiakarana gazoil tsy gazoil fotsiny ihany tompoko no mandeha amin'ny tomobile fa misy pièce ihany koa zany amizio ary alohan'ny hitatitra letchi zany anao tsy maintsy ataonao le fikarakarana mikojakoja rehetrarehetra mikasika letchi indrindra mba hiarovagna ny aignan'olona hoentina satria matetika zay zany misy accident fogna agnatin'ny letchi ka hialagna amizay zany de tsy maintsy miomana tsara ny mpitatitra tsy mifandanja amin'ny fisotrotry ny vidim-piainana arak'izany ny vidin'ny vokatra tsy napaka taoriny ny marimaritra iraisana ny arana tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana teknisianina sy ny avy eo anivony groupement des exportateurs de litchi ary ireo mpandraraha madinika toy ny mpamokatra sy ny mpanangom-bokatra ary ny mpitatitra ao anatin'izay vaovao ny toe-karena zay hatrany fa mahakasika ny ajon-drakaka kosa indray ny andreo vokatra drakaka avy eto Madagasikara tamin'ity taona ity anton'izany fisindro mpanjono tsy manara-dalàna zay tsy miandro ireo fiam-potoana tokony hitrandrahana ny drakaka ina araka izany alany taminga n'ireo drakaka izay manodidina ny 4 taona no azo trandrahana raha ny fanazavana nentiny minisitry ny jono sy ny toe-karena manga tamin'ity androany ity sehatra jono hafana manarina ny toe-karena manga eto Madagasikara ny fanjonoana drakaka noho ny fiovan'ny toetrandro saika ahitanareo drakaka ireo avokoa ny any amin'ny faritra andrefany Madagasikara izay misy ireo alaongo raha ny zava-misy nefa manodidina ny 4 taona no azo trandrahana amin'ny drakaka raha nambarany manam-pahaizana amin'izao fotoana ny enany vokatra raha ny fanazavana anton'izany tsy fanaran-dalàna ireo mpisehatra mandritra ny fepotona anatodiny ireo drakaka ireo noho ny tsy fanaran-dalàna zany hoe misy ireo mpanjono zany maka ihany ilay crabe na ilay drakaka latsaky ny 1.2 centimetatra ny crabe moins de 11 cm zany de tsy tokony alaina satria crabe mbola tsy nanatody azadino nefa ny crabe anankiray dia rehefa mahatratra n'ilay 11 cm izy mahatratra 2 taona eo dia manatody hatrany amin'ny 2 tapitrisa anoany 2 tapitrisa anoany ankilany raha nikasika ny fanondranana drakaka any ivelany isan'ny firenendehibe izay mandray izany any Chine sy Hong Kong ireto farany izay mandray ny 100 ny drakaka eto an-toerana hatramin'ny androany tsy mbola fantatra mazava ny lisitra ireo mahazo alalana amin'izany exportation ndray amin'ity taona ty dia efa manomboka manao ny famaranana ny évaluation na ny fanaovana tombana izay nataon'ny ministera tsika zany raha ampitahaina tamin'ny fanapahan-kevitra zay niraisitsika tamin'ny taona lasa de ahoana ny anatsaratsika an'izany fanapahan-kevitra zay nataotsika tamin'ny taona lasa zay zany dia atoato zany dia ampahafantarana antsika rehetrarehetra ihany koa ny lisitra n'ireo olona izay anao an'izany fanondranana crabe zany eto Madagasikara atoato raha nambarany ministra Ajany ny centre de surveillance des pêches no manara-maso ny tontolon'ny ijony eto Madagasikara mampametra-panontaniana araka izany raha toka miasa araka ny tokony ho izy ireo sampandraraha-panjakana ireo manoloana ny firongatry ny fanjonoana tsy ara-dalàna eto amin'ny firenena ity tranga ity izay efa misy ankony amin'ny vokatry ny drakaka ankehitriny dia izay ihany koa no entintsika miampita vetivety any Ambatondrazaka ao anatin'izay resaka siam-piariana manodidina ny jono zay hatrany tsy voaja ny fepotona 2 volana tokony hikatona ny fanjonoana amin'ny fariam-panjakana any amin'ny faritra loatra mangoro amin'izao fotoana izao ka biraraka tanteraka araka izany ny zava-misy any an-toerana amin'izao fotoana saingy tsy misy ny fanaraha-maso manodidina izay Henri Florian goragora sy gaboraraka ankehitriny
ny fanajana ny fotoana tokony tsy anjonona sy anaratona ny trondro aminy amin'ny fariam-panjakana any amin'ny distrika ny Ambatondrazaka faritra loatra mangoro iny raha araka ny voalaza ny Betadrindrina mikatona mandritra ny 2 volana ny fakana sy ny fivarotan'ireo azandrano manomboka ny 12 oktobra ka hatramin'ny 17 desambra 2024 izay nosoniavy ny talim-paritry ny jony sy ny toe-karena manga any an-toerana mifanohitra amin'izany zava-misy amin'izao fotoana izao noana zay izy olona tsy soloana amin'izao fotoana zao mitady ara zao ila tsy sokatra mivavanjanakay nambaran'izy ireo ihany koa fa ny fijaliana ny iainany no mahatonga azy ireo hanao izao toe-javatra mandika lalana izao dalo ary fa tsy hitamfanjakana ny anaovana anazy dia nefa ry zay mpivarotra lapia manana ekolazin-jaza nofatrano ny jirama ny sakafo isan'andro inona ary no ataonay ka dia ny andro maina ty ny any an-tsaha tsy hita zay amin'ny zavatra tondrano dia efa zany ny averinao hoe vahaolana amin'izao zavatra zao mba tokony dinino ny fanjakana raha ny hitany an-toerana mitazam-potsiny izao fanapotehana ny azandrano aty amin'ny faritra loatra mangoro izao ny fanjakany tsy misy atreto ny fandraisana andraikitra sy ny fampiakana ny lalàna velona fa maro ireo sakana tsy ahafahan'ireo tanora miroso amin'ny sehatry ny fandrarana matianina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao anton'izany tsy fampiny ny entimanana sy ny trakefa mifandraika amin'izay manoloana io ilaina ny fanohanana arabola sy ny fanofanan'ireo tanora manana tetika azy hitondrana azy ireo amin'izay sehatry ny fandrarana matianina izay oram-pisehatra mitondra tantsoroka ho an'ny tanora manomboka miroso sy ny efa miditra amin'ny sehatry ny matianina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao sakana voalohany sedran'ireo tanora mpandrarà amin'izao fotoana ny tsy fahampian'ny toanarabola anatanterahany tetikasany eo ihany koa ny tsy fisihan'ny fampiofanana ho an'ireo tanora izay manana tetikasa eo amin'izay tontolon'ny fandrarana izay marobe ny tanora izay indrindrindrindra ireo izay tsy tafiditra any amin'ny sehatry ny asa mitodika any amin'ny fambolena any amin'ny fiompiana any amin'ny varotra rehefa ohatra ka hoe miditra ao anatin'izay sehatra ny fandrarahana izay dia zavatra anankiefatra ny mbola niverina be dia be tao anatin'ilay hoe inona ny olana sehatran'ny tanora resaka fandrahana dia ny voalohany amin'izany tsy fahampiana fitaovana tsy fahampiana fitaovana ahafahana mamokatra zany satria lafo ny fitaovana mbola tsy ananana le vola ny faharoa ny accès au financement mba ahafahan'ny tanora misitraka fampindramam-bola fa nefa ny io dia anisan'ny mbola vetimbetesan'ny tanora mbola olana anankiray tsy ahafahany misehatra ao anatina fandrarahana ny fahatelo farany dia ny resaka tsy fahampiana fahaiza-manao amina fitantanana fa indrindra ihany koa fahaiza-manao amin'ny sehatra teknika ilaina araka izany ny fanohanana amin'ny lafiny maro ireo tanora manana viana sy tetikasa maro ivelatra eo amin'izay tontolo ny fandrarana izay akoatra ny famatsiana arabola sy ny fampiofanana ireo tanora mpandrarà ho matianina ilaina koa ny fampahafantarana sy fitadiavana mpiara-miombonantoka entina ampivelarana ny tetikasa izay atao challenge ngeza be zany aloha ny fomba entina mitondra an'ilay izy eo amin'ny fiarahamonina dia izay zany no isan'ny ilaina be amin'izao hoe manao resaka fampahafantarana sy sensibilisation ny fandrarana ataonay izay miasa amina orinasa miompy sy manodina bibikely dia aveo ilay izy amainina dia ahodina ho lasa vovony dia afangaro amina zavatra hafa ohatra lafarinina dia afaka anamboarana gâteau na ohatra ny afangaro amin'ny laoka dia atao solona hena nisan'ny vina zany zao dia mijery hoe inona koa no azo ompiana eto amintsika inona koa no azo ahodina ankoatran'ny hoe espèce efa ampiasainay amin'izao nisy androany ny fankalazana ny herinandro ny fandrarana maneran-tany na ny Global Entrepreneurship Week izay natao tetsy amin'ny Fohibe You First Tsimbazaza dia izay ihany koa no hoentsika misento vetivety anaty doka fohy mandrapitafa vetivety ary Vivez des moments plus forts. Suivez vos émissions préférées sur votre smartphone. Maintenant, c'est possible. Achète ton smartphone, gagne des bonus et Telma TV gratuitement. Telma TV, ça fit tsucha malagas. Ina, dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no ny otrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nandronao isan'andro.
INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamatave, hisatra amin'ny telo sy roa arivo. Lafarina ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Vokatra vita malagasy ary hitanao eny amin'ny mpanjara rehetra. Tsy oela ny lafarina sy le pain amin'ny lanjany 1 kilao. Les minoteries de l'océan Indien. Vita malagasy. Ce n'est pas n'importe quel rasoir Bic. C'est un Flex 5, doté de 5 lames. Enfin, plutôt 6. Chaque lame s'adapte au contour de votre peau, tout en douceur. Même sous le nez, en toute facilité. Sa sphère métallique améliore l'équilibre pour un rasage parfaitement contrôlé. Je garde toujours le contrôle. Bientôt. Bic Flex 5. Révélez le barbier en vous. Il existe un super pouvoir que nous avons tous, c'est le rire. Et tous ceux qui en usent nous font du bien. C'est pourquoi nous pensons que nous devons rire plus, car cela rend la vie plus belle. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Monsieur Mustica Cita atrás, Casa minha lam, Maniche, Si manepucho, Mandini jusqu'à Marenjeng. Matura piramide na miaraka amin'ny France Col. Université PEF. Parcours études et formations. 3 filières au choix. Informatique, 2 options. Développement d'applications et web, réseau et base de données. Droit, diplomatie et relations internationales. Management et administration des affaires pour obtenir les diplômes de licence et master suivant le système LMD. Admission sur sélection de dossiers et entretien. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85. 020 85 085 85. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. C'est un travail très difficile d'attraper les bébés qui bougent et de changer leur couche en même temps. Avec la couche culotte Molfix, changer les couches est maintenant très facile. Je la déchire et l'enlève là où je l'attrape. Je remonte la nouvelle en un instant. J'emballe la couche et la jette. Moi et mes bébés sont heureuses. C'est ainsi que se propage le mouvement de bonheur Molfix. Allez les beaux mamans, essayez la couche culotte pour bébé Molfix. Rejoignez notre mouvement de bonheur. Molfix, grandir heureux. Telomroapolo sy 2 arivo ho avy ny fifidianana itobaka ny vola izara t-shirt sy kojakoja samihafa indray ireo kandida mba handresen-dahatra anao. Tadidio kanefa fa endrika kolokolo ihany zany satria tokony ny hevitra no hibaiko ny safidinao fa tsy ny fizarana fitaovana na vola akory. Izany indrindra no ilaina ny lalàna mametra ny fandaniam-bola sy mitaky ny fangaraharahan'ny loharanom-bolan'ireo kandida mandritra ny fampelezan-kevitra. Ndao isika hiara-ndresy lahatra ny tompona andraikitra mba hanavao ny lalam-pifidianana mifandraika amin'izany. Fotoana ho an'ny fiovana famindry zao mba ho fifidianana lavitra ny kolokolo no hiainantsika amin'ny 13 sy 2 arivo. Love chocolate.
isanandro. Mamenina ny araba tomboka lasia tomboko vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity isantarantsika izay. Mankalaza ny fahafolo taona ny irenala izay sehatra ampiroboroboana ny tontolo nomerika. Eny anivo ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao miara-miombonantoka amin'izany fampivelarana ny sehatra ny nomerika izany ny Telma Madagasikara amin'ny alalan'ireo connexion internet. Ity faran'izay asiana fanatsarana hoy ny tompony andraikitra ho fanomezana fahafampony mpanjifa amin'izao fotoana izao. Onona sainy. No tanterana androany teny Andraharo ny fanamarina ny fahafolo taona n'ilay tambazotra ho fampiroboroboana sy fampivoarana ny tontolo nomerika ny amin'ny ambaratonga ambony na ny renala. Maro no vita tao anatin'izay folo taona izay ho ny tompony andraikitra ary nafanana natanteraka ireo asa ny fiara-miasa tamin'ny Telma Madagasikara. I renala sy Telma zany partenaire de Telma zany no manome ny connexion internet any renala. IRENAL, Réseau national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, manampany membres, nous, institutions universitaires, 6 centres de recherche, on a tenu développement du numérique. Raktika ngamania ni tatale pandemia ni Covid tika nandritrongo taona de petraka zany ny importance zany télétravail. Ny outil numérique zany lasa important anatiny orinasa ray zany. De IRENAL manampy any université zany mampiasa an'ireo outils numériques pour le développement du numérique. Bilan tamin'ny voalohany zany sarotsarotra ho an'ny zareo satria mila fahazarana mampiasa ny outils du numérique fa ohatran'ny lazaina teo nisy formation misy fanampiana de misy suivi zany hatramin'izao. Itony fiara-miasa amin'ny IRENAL hoy ny tompony andraikitra avy amin'ny Telma. Ho atsaraina ihany koa ny connexion internet ahafahana mampiroborobo ny tontolo nomerika eto Madagasikara. Fa rehefa nikatona vokatry ny toe-java-misy teto amin'ny firenena sy ho fikatsahana ny fanatsarana kokoa. Evena isokatra ho an'ny daholobe manomboka ny alakamisy fa 4 Novambra zao ny Zal Galerie ny Pasanimalo ity toerana ity izay natao hanomanana ireo mpiangalo ny zavakanto sy ifanakalozana amin'ireo mpankafy manodidina izay sehatry ny zavakanto izay amin'ny ankapobeny. 12 taona izao no nisiny Zal Galerie Pasanimalo. 12 taona nanehoana ireo zavakanto malagasy teto an-toerana sy manerana izao tontolo izao. 12 taona nanosehana ireo manan-talenta. Miroso sy velatra hatrany ny fitoerana atao anatin'ny 12 taona manaraka. Tamin'ity taona 2024 ity indray izy dia tapa-kevitra ho ananao production sy vente ny œuvre d'art ny mpanakanto malagasy dia ny Zal Galerie moa dia mifatoka amin'ny discipline art visuel zany eo anatin'ny art visuel izay misy mpanao sary sikotra, mpanao pikasary, mpanao sary hosodoko dia mpanao vainga mitatra na ireny design ireny zany. Ny ara-niasa tamin'ireo artista folo izay tsapane fa efa miditra ao anatin'ny sehatry matiana satria ny Zal Galerie dia tapa-kevitra fa ireo artista efa matiana no iara-miasa dia mampivelatra an'ireo asan'ireo amin'ny sehatra anatin'ny sy ivelany. Ireo mpanakanto folo ireo manao fampiratiana raha isam-bolana dia ao anatin'ny 10 volana zany misy fampiratiana foana atao amin'ny Zal Galerie ho an'ireo mpanakanto ireo. Ireo mpanakanto ireo koa dia mena atelier zany hoe toeram-piasany afaka miasa ao izy dia avy eo izy afaka mampiranty. Zay zany karazany hoe fiovana be natao tamin'ity taona ity izay zava-dehibe eo amin'ny idirana amin'ny sehatry matiana ireo mpanakanto ireo. Vina, io no teny nosafidiana amin'izao fiverenany Zal Galerie isokatra ho an'ny daholobe izao. Ilay fampiratiana atao moa zany dia mitondra ny lohateny hoe vina. Ina natao hoe vina, natao hoe vina dia afaka tsotsorona amin'ny teny baiko hoe vision zany. Natao hoe vina dia fomba fijery ny fiainana mety tsy ankina amin'ny lasa. Izy moa zany dia avy amin'ny fieritreretana ny aingana teo aminay noho n'ilay hoe fisokafana vaovao waiza tsika eo amin'ny sehatra kanto waiza koa nefa ny olombelona ka noho izany tononkalo izay mandrafitra ny fomba fisainanay
tao anatin'ity fampiratina ity dia tokony kalony ranja zana mihoatra izay mitondra ny lohateny hoe lalambe mivelona no tsongaina tao anatin'ny boky vaina fotonkira ka rehefa io tononkalo io novakiny dia nampamakina ny mpanakanto tsirairay anakifolo moa izy ireo dia samy manana ny fomba fahitany azy ka io fomba fahitany azy io no narafitra ho tonga zavakanto tsirairay ho tonga asakanto. Araka izany isokatra ho an'ny rehetra manomboka ny 4 novambra izao ny Zar Galerie, fotoana izay anehoandro mpanatalenta misa folo ny vokatra izy ireo niainga tamin'ilay soratana ny ranjazana mihoatra. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia ny fivalanana tsy ny aretin'ny taovan'mpisefona no isan'ny mateti-piseho amin'ireo zaza amin'izao vanim-potoana ny mafana sy ny rotsakoran'izao. Ina hitarika avidiran'ny zaza hôpitaly ny tsy fitandremana raha ny fanazavana nentin'ireo mpitsabo nanaovana fanadihadiana ho an'ny androany ka ny fahadiovana no isan'ny fisorohana sy vahaolana tokana mahomby hoentina miatrika izay. Manodidina ny 7 hatramin'ny 12 isan'andro ireo zaza miditra hôpitaly amin'izao fotoan'izao raha ny fanadihadiana tetsy amin'ny hôpitalin'ny Mbomiandra. Amin'ny ankapobeny, saika ireo aretina azo amin'ny fivalanana tsy ny areti-pisefona no mahazo ireo zaza. Ho an'ity raim-pianakaviana ity, efa ho tapa-bolana izao no niditra hôpitaly ny zanany 7 volana, fahasemporana no ny atombohan'ny aretina. Resaka fahasemporana ny zaza zany dia ohatran'ny masaka izay aloha mivava voaloha izay zany ny atombohany. Dia avy eo ohatran'ny mangerika tsy loloka izay ohatran'ny mangery zavatra ohatran'ny kely balika kely milasaka avany. Dia avy eo nandeha hosty dia ny dokotera niteny hoe tsy maintsy mandeha hôpitaly zao izy nareo satria miparitaka any amin'ny vatany any ozy izy le infection fa tsy eto amin'ny tsy eo amin'ny vavan-drehitra fa miparitaka any anatin'ny rehetrarehetra any. Dia indraindray ozy izy tsy mihinan-kanina izy dia tsy mahalevi-kanina fa tonga dia direct dia normal ozy izy. Ohatran'ny somary nainaina izay le zaza aloha ohatran'ny tsy nahazo aina satria sous oxygène izy tatsy any réanimation tatsy herinandro. Sepitra ve zany le zaza tsy haiko mety hoe sepitra matoa nahazo oxygène. Azo sorohana trano nefa io aretina io raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Misy fiovavana isan'andro zany isan'ny marary tonga ety ny akabeazan'ireo dia hoe efa nahita fitsaboana tany velany fa rehefa tonga ny hoe filana miditra hôpitaly na azo lasaina hoe fahasarotana kely zany na lehibe dia tsy maintsy miditra hôpitaly. Zay zany ny akabeazan'ireny. Fa misy koa ny hoe manao fizahana fotsiny consultation isika no ahatongavany aty dia mody izy. Ny tena ilaina zany zavatra efa verimberina matetika aloha le izy dia ny fahadiovan'ny tanana zany zay satria fivalanana ny resahako teo dia fisorohana ny fivalanana voalohany indrindra dia fisasana tanana matetika indrindra raha ohatra hoe mbola zazakely tsy mahalala an'izany atao hoe misasa tanana zany dia anjarany ray aman-dreny no manasa matetika ny tanana satria ny aretin'ny taova mpandevonan-kanina dia ankoatra ireo aretina ireo misy amin'ireo zaza ihany koa no miditra hôpitaly vokatry ny Covid-19 izay hita mirongatra ankehitriny raha ny fanadihadiana. Fa miseho amin'ny endriny maro amin'izao fotoana ny trangana herisetra manoloana ny toetra ara-politika eto Madagasikara. Io indray no isan'ny lohateny lehibe isarian'ny gazety Madagasikara Matin Hebdo ny mpamaky azy lohateny lehibe izay hoentin'ny gazety ao anatin'ny laharana 7:320. Nivoaka ny herinandro ny 17 novambra hatramin'ny 3 novambra ho avy izao. Contexte politique, la violence sous toutes ses formes. Une lohateny lehibe nasongatin'ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo ho an'ny datiny 17 hatramin'ny 13 novambra izao hita ao amin'ny pejy 4. Tato anatin'ny herinandro sy volana maro tsy mitsaha mitombo ireo trangana herisetra izay miseho amin'ny endriny isan-sokajiny eo amin'ny tontolo politika raha ity lahatsoratra ity
voakasika izany mivantana na ankolaka ireo mpisehatra ara-politika samihafa toy ny erisetra miatra manaina sy ny erisetra manimba ny vakoka sy ny arena voajanahary na ihany koa ireo fananana iombonana. Isan'izany ny fikasana moniny be ny tanàna n'Antananarivo na Andriatsitohaina ny herinandro lasa teo. Mipetraka ny ayama anoloana ireo mpanao asa ratsy sy ireo manana ny tanjona manokana amin'ny fisian'ny fikorontanana raha ny nambaran'ny lahatsoratra Madagasikara Matin Hebdo. Manimba ny fisian'ny demokrasia eto Madagasikara ny fisian'ireo erisetra ireo raha ny fanazavana. Ankoatra izay, hita ao amin'ny pejy fahaenina ny gazety Matin Hebdo ihany koa ny ampahan-dahatsoratra momba ny fandaharana laliny fikarany sapana fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM. Asanselika antom-piveloman'ny malagasy maro, izany no arahinao anatin'ny fandaharana ny alahady ho avy izao amin'ny 7 ariva. Fa hiazo any mananjary vetivety sika ao anatin'ny ty vaovao manaraka ity. Mitaraina manoloana ny tsy fanjari-tsakafo amin'izao fotoana ireo vahoaka ao amin'ny commune Antsenavolo ao anatin'ny distrika ny Mananjary faritra Vatofinany. Ity distrika ity izay tsy mbola tafarina taorian'ny fandalovan'ny Rivodoza Batsiray sy ny Rivodoza Eminaty nandravarava tany an-toerana faranteo. Miparitaka amin'ny faritra maro ny tsy fanjari-tsakafo amin'izao fotoana izao. Ianjadiana izany ihany koa ireo vahoaka ao anatin'ny commune Antsenavolo, distrikany Mananjary, faritra Vadivavy. Ireto farany izay misedra olana amin'izao fotoana noho ny fampitehan'ireo foto-drafitrasa sy ny trano fonenana ary ireo fambolena taorian'ny fandalovan'ny Rivodoza Batsiray sy Eminaty. Araka ny taratasy izay voasoratra eo dia nisy fikambanana izay nataonay mba irahina ary ny fitadiavana ny foto-drafitrasa eto amin'ny commune Ampandroso. Aparan'izay zaho izao dia nivondrona koa nanapa-kevitra antony dia noho ny fandalovan'ny rivotra Batsiray sy Eminaty dia nisy sahirana ny commune Antsenavolo indrindra ny faritra ny manodidina. Io zany dia nagnano fangatahana izahay satria efa sisy koa ny raha hohanina. Ny lova izay napetraky ny ray aman-dreny dia simba, vita ny tagnany dia simba. Ireo zorofo mba natao iankingana fa fidiram-bola dia nisy ny simbatra daholo lahadiny foram-pihaza any amin'izao fotoana izao dia ienteran'olona zao iankinan'olona dia iny lova ny tanimbary. Io sisa mipetraka ny omby izay misy zao dia amidy mba hihinan-kanina. Eto izahay dia mba mitaky ny zonay satria tsy havita amin'ny asa matanjaka zay dia mba mangataka amin'ny fanjakana mba hagnampy anay, mba hagname sakafo anay. Ankilany, mangataka amin'ny fitondram-panjakana hijery akaiky ny toe-javatra iainan'izy ireo ny vahoaka. Dia mitaraigna aminareo fitondram-panjakana ambony ahay satria itony raha hoanay eto zao tony fosiny tony ravinala dia raha agnatin'iny zany alaina hoanina dia mbadika an'iny tony ofoka dia titentsy asambentsy dia titena dia voavarina ny rano dia amarina agny voahoanina ka dia mba miangavy anareo tompo fitondram-panjakana mba hisy takaiky anay ety mba nisy manana aty fa dia tena sahirana dia sahirana amin'izay eto ka noho izany dia nitaraigna ary nitarao aminareo. Hatramin'ny volana Jona no nanaovana fanairana tamin'ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony raha ny fanazavana ny amin'ny tokony hanohanana ireo vahoaka ao amin'ny commune Antsenavolo. 5 volana aty aoriana miasatra ny toe-draharaha ary ahina isin'ny famoizanaina raha tsy misy ny vahaolana aingana. Fa toy ny raharaha famonoana ny Tsovy ASF tafiakatra 5 ireo nahiditra ponja ary isan'izany ny vadiny teo aloha sy ny vadin'ilay sakaizany ihany koa. Nisy tamin'izy ireo androany no niaiky ny heloka vitany ka iray no nalefa teny tsy afahavy hatrany hoy ny mpisolo vavazy izay nitafa tamin'ny mpanao gazety tamin'ity androany ity Hilary nasolony aina. Olona miisa 5 no nidoboka amponja hatramin'ny androany voarohirohy tamin'ny famonoana anintso VHF. Isan'izany ny vadin'ilay renim-pianakaviana voalaza fa sakaizany intso. Efatra ny etỳ Tanimora dia ny ray kosa lasa ny Tsiafaha. Le any Tsiafaha zany ilay lazaintsika hoe niaiky ny heloka vitany dia mbola sy ainga amin'izay indray zany ny fanadihadiana manaraka izavy mety mbola ao anatiny fa reo aloha ny fanampahana ataontsika hoe vonjomaika ny raisy ny fitsarana vonjomaika ireo fanampahanareo fa mbola tsy reo ny tena ho izy ndray andro any. Ankilany nilaza ho hiharany fandrahonana manoloana ny fitoriana nataon'izy ireo ihany koa ny fianakaviany intso. Ny fandrahonana nisy ary dia izay moa zany mazava ho azy tsy maintsy zay anao plainte satria izahay matoa ny olona mahavita manao an'ireny von'olona matsiraviny dia andeha ataoko hoe mety efa tsy olana aminazy ihany koa ny sanatrian'izany hoe hiataky anay fa dia izay zany ametraka plainte. Tsy aivana famonoana tamin'ny fomba feno abibiana efa nomanina no nahazo an'itso mpanakanto sady mpandraharaha
ny fahavalo ny volana novambra lasa teo izay voalaza fa hasarotam-piaro sy fiarovana tombotsoa no antony famonona ary nosaromana tao anatin'ny lozam-pifamovizana araka ny fanadidina nataony ny mpitandro filaminana ankoatra ireo izay efa nidoboka amponja misy ny olona ayahina ary hanaovana fanadidina ihany koa amin'izao fotoana izao raha nitatitra hatrany dia izay ihany koa no hoentsika miampita ao anatiny maresaka iraisam-pirenena amin'ity ala ity ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany ny COP 27 izay notontosaina tao Egypte nifantoka betsaka tamin'ny fanampiana rabola ho an'ireo firenena mahantra hiaran'ny fiovan'ny toetrandro ny fionana farany maherin'ny 300 ireo firenena mahantra mangataka nisy ny fitoviana amin'ny fanomezana izay fanampiana izay. L'Égypte a rédigé un texte provisoire. Tafapetraka ankehitriny ny fehi-kevitra vonjomaikana rafitry ny Egypte manoloana ny fandraisana izy ireo ny COP 27 isan'ireo misongadina amin'izany ny famerana ny fiakaran'ny hafanana maneran-tany ambanin'ny 2 degré Celsius eo koa ny fampihenana ny fampiasana ny arina fandrehitra etsy ankilany manao antsova amin'ny fampitsarana ny fampiasana ireo energia fossile ny avy amin'ny vondrona Europeanina manodidina ny 50% ireo firenena nananosy ny fifanarahana maneran-tany mikasika ny fampiasana ny metana nandritra ny COP 27 tany Egypte natao izany ho fanenana ny fitombon'ny entona mangeza fanana sakana hatreto ny tsy fisian'ny fampiarana mazava ireo fanapahan-kevitra noraisina mikasika ny fanampiana rabola ho an'ireo firenena mahantra hiaran'ny fiovan'ny toetrandro fanampiana rabola mitetina $100 miliara isan'ny taona izay tokony hovatsian'ireo firenena matanjaka saingy tsy misy hatreto mitoeraka izany ny fanatanterahana ny fifanarahana manoloana izany ao anatin'ny COP 27 en Égypte. Ce qui pourrait conduire à une prolongation de la COP 27. Dia izay ihany koa no entina mamarina ny fampalalam-baovao any androany mbola maro ny fandaharana hoentina aminao amin'ity ala ity ka isan'izany ny fandaharana ankitso-po ny resahana betsaka ny makasika ny tsy fandriam-pahalemana eto an-toerana amin'izao fotoan'izao eo ihany koa ny makasika ny raharam-pividianana amin'ny ankabeny sy ny famakiana voalohany LFI nantedi-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 rehefa avy eo no hanarahantsika izay fa mialohan'izay dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho anao nanaraka ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity aveloma tompoko. Atora Pyramide miaraka amin'ny France Call. Vous a présenté Ny vaovao. Lafarina ara-pahasalamana, tsara kalitao, azo ampiasaina amina andro rehetra. Narahinao teo niaraka tamin'ny LMOI ny vaovao. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny PEF. Rentrée en L1, 6 décembre 2022. Inscription ouverte au Cap 3000 Indjar. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsuruariv. Vous a présenté Ny vaovao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.